Ivadika eo amin'ny lafin'ny fampianarana isika androany no andro faharoa anatanterahana ny fanadinana BEPC. Nikatrohan'ireo kandida manerana ny nosy ny taranja matematika ny maraina teo raha toka ny frantsay kosa ny arivo. Ho an'ny tetsy amin'ny lycée Erabearville dia nizotra tamin'ny mpilaminana ny adina misy kosa nefa ny afatry ny tomponandraikitra sy ny ivom-panadinana ho an'ny ray aman-dreny sy ny mpiadina tao anatin'izay roa andro izay. Fanadinana mbola irahantsika amin'ny Jemima Radaniel sy Mamy Rasonefa. Ny taranja matematika no natrehan'ireo mpiadina ny maraina ho an'ity andro faharoa ny fanadinana BEPC ity, samy nanana ny fahitany azy ireo mpiadina. BEPC itako teo dia azo lazaina hoe tsara, azo lazaina hoe ratsy. Inona ny ratsy dia inona ny tsara? Matematika hitako amina manokana dia zavatra. Inona ny tena sarotra ny geometria? Mama, ny algebra mora fa geometria tsy mora. Ny fahenina teo amin'ny fatanina fahenina teo amin'ny numerika indray a hitako mora fa ray any tsy azo ny fatanina fahety problema. Dia ahoana ny fahavononana mifetrehana ny arivo? Vonona tsara. Inona no ilay teny arivo? Français. Dia ho anareo manokana ve na naterana sakafo sa hoe taty ny sakafo? Nahoana matematika tamin'ny maraina? Raha amina manokana moa zany dia mora ilay matematika ato satria sany aisatifika. Ahoana fiatrehana français rariva sy ireo matera hafa mbola ho atao? Ary tamin'ny omaly? Raha tamin'ny omaly zany dia malagasy no hitako sarotra ho atao. Lasa fifitaona? Dix ans. Dia mitsamba ny voanara BEPC? Raha aminahy manokana ilay matematika tamin'ny maraina ilay numerika tena mora fa ilay geometrika somary nanahirana kely fa aiana dia izany. Dia ny fahavononana amin'ny français efa azo lazaina fa vita. Ary fiatrehana andreo matera rehetra ho andreo matera mbola tsy vita zao inona ny tena hitanao hoe atahotahorana kokoa? Histoire. Efa nanomana tsara ny revision rehetra rehetra? Efa nanomana tamin'ny weekend, efa nanomana tsara. Tsy nisy ny tara fidirana ho an'ireo mpiadina tetsy amin'ny ivom-panadinana Rabearivelo tamin'n'ity andro faharoa hiatrehana ny fanadinana BEPC ity. Nisy kosa nefa ireo nanadino ny taratasy fiantsonina na ihany koa ny carte d'identité ka fepetra noraisin'ny tomponandraikitra ny nanamarina ny anaran'ireo mpiadina tao anatin'ny lisitra mba entina hanamarinana azy ireo ary ny antsony iray aman-dreny avy eo anatitra izany convocation na carte d'identité izany. Afaka nanatanteraka ny adina ihany koa ireo mpiadina nanadino izany. Manoloana izany mba hisian'ny fifantohan'ireo mpiadina amin'ny fanadinana izay ataony dia misy ny afatry ny tomponandraikitry ny ivom-panadinana Rabearivelo. Dia andro faharoa tokoa tsika izao anio a kasika ny fanadinana BEPC eto amin'ny fampina lycée Rabearivelo. Dia tahaka ny omaly ihany moa izany a tsy dia misy ny olana misotra rahavadina tsara ny fanadinana izay natao a fa ny somary tombokely anisan'ny mpiadina tsy tonga izany raha telo amin'ny valopolo izy omaly ny tsy tonga dia androany izy mitombo enina amin'ny valopolo izany somary izao. Dia amin'ny ankapobeny izany misotra rahavadina tsy dia tsisy olana fa andeha tsara. Ny taranja matematika moa ny adinana somary izao izany. Ho an'ny androany aloha sy ny ho an'ny omaly ireo tara aloha tsy misy fa ny manadino carte d'identité sy ny sisa androany maraina izao vao misy mahay mahatotoliana andro koa tsy dia misy manadino an'iny fa ho an'ny androany maraina dia misy ny fepetra iray sinay mikasika an'izay izany a jerevana ny anatin'ny lista ny anaran'ireo zaza manadino convocation na manarina ohatraohatra izany izany a dia efa vonitena ao anaty masinina ry zareo hoe mpianatra viaiza inscrit ana-dalàna ve izy a satria vao marina anatin'ny masinina matsy ireny dia avelanay izy aloha hiditra hanatanteraka fanadinana. Dia raha ohatra ka hoe nanadino izy a dia miantso avy hatrany izay ny kontakta ny ray aman-dreny satria misy kontakta ao anatin'ny dossier ry zareo izany hoe mba aterina ny convocation an'ilay zaza raha sendra dimina ny carte d'identité. Raha ohatra ka tena nanary tokoa izy a dia manao duplicata zany izay ho an'izay zavatra efa tsy ataona isakana mihitsiny tsy hahafahan'ny mpianatra miadina ny fanadinana izany izay zavatra izay. Ie, nangatsika ny andro tamin'ny maraina izao nisy mpianatra anankiray narary an-doha tsy dia antsika loatra fa narary an-doha
Eto amin'ny centre misy Rajagaharity moa fa misy ny service infirmerie eo Mandriantana zegny kasika andre za fa tsy de ely mena ny fanafody sahaza azy izy a de iverina anatrika amin'ny fanadinana ihany arahana fiambana zany ao anatin'zay. Ny afatra moa zany a amin'ny matokona andraikitra voalohany de manafatra foana ny ray aman-dreny sika ray aman-dreny a alohany ny angalana tokantrano a dia mba atao voky tsara zany ny zanakitsika rahana maso tsara atao mafana tsara omena ny toromarika rehetra atao ny verification alohan'ny andehanana zany angano ny zanakitsika ny tokantrano hoe any ve ny convocation any ve ny carte d'identité feno ve ny fitaovana tokony hoentina mba hahatonga an'ilay zaza zany a mba hiatrika an'ilay fanadinana patoniana izay zany ny afatra ho an'ny ray aman-dreny dia ny sakafo zany a mba atao mihinana sakafo mafana tsara ny ankizy a atao voky tsara izy nyangany amin'izay ale rehetra zany satria mazaza azy koa miatrika an'ilay fanadinana izy possible izy mety hoe matahotra mangovotra sy ny sisa dia naharetina tokony tsy hipotra dia lasa mipotra zany dia afarantsika ray aman-dreny zany mikasika azy. Isan'ireo ivim-panadinana mandrereo mpiadina voafonjy ny eto amin'ny Rabearivelo ka efa misy ny fepetra manokana noraisina amin'izany. Eto amin'ny lycée Rabearivelo isam-potoana dia misy foana mikarina ampiahoan'ny fonja zany amin'ny ankizy voafonja ny tanora fepetra mahakasika an'izay a efa misy tokony andraikitra ny andraikitra an'izay zany avy any fonja manara-maso andreo ankizy ireo mandraikitranana andreo ankizy ireo a mandra manomboka fitovon'ny fanadinana mandra-pakatitra ny fanadinana zany tsy misahina zany mikasika be ny famolanana tsara baka miatrika tsara ohatra ny ankizy rehetra sy miaraka amin'ny ankizy rehetra miaraka amin'ny ankizy rehetra ianaoy fampiambinana zany zany rehefa misy tokony andraikitra avy any fonja mandraikitranana mikasika an'izay. Misa efatra amby sivifolo sy efajato sy arivo ireo mpiadina voasoratra anarana eto amin'ny centre Rabearivelo. Ho an'ny teto dia nahitana fitombonana isan'ny mpianatra tsy tonga ny atrika ny fanadinana raha hoarina ny omaly raha toka 23 ireo tsy tonga nanomboka ny andro voalohan'ny fanadinana dia nitombo telo indray izany tamin'ity andro faharoa ity ka lasa 18. Tovovavy kely 1.5 taona kosa no zandriny indrindra raha vehivavy 5.4 taona no zokiny indrindra ho an'ny mpiadina eto amin'ny Rabearivelo.